Maro ireo fitarainana voaray mikasika ny avancement ny mpiasa mpanjakana, eo ihany koa ny momba ny installation ny mpisotro ronono. Manoloana io dia miantsony tokony hijerena akaiky ny avancement ny mpiasa mpanjakana Iravalson Israel, sekretera jeneralin'ny fivondronam-beny ny syndicat ny mpiasa mpanjakana eto Madagasikara CSAEM. Fanazavana. Amin'izotsika amin'ny teny izao dia maro dia maro ny olona natonga fitarainana aty amiko. Ary fantatsitsika ary eo amin'ny lafiny installation karaman'ny mpiasa misotro ronono ireny dia mandeha ny resabe mikasika an'izay zavatra ny ambadika any sy ny avancement isa tokony eo be dia be mihitsy fa izahay moa zany tsy mitsatra mahazo ny fitarainana dia hitondra an'izany eo anivo ny tompony andraikitra izay voakasika izay zavatra izay satria zavatra fantatra aloha amin'izaozaontsika amin'nyteny izao dia misy tompony andraikitra ambony izay minimikipo mihitsy manao ny tsiaradrariny amin'ny asa mpanjakana dia manosopotaka amin'ny fanjakana ary maharatsy endrika ny fanjakana izany tsangan-javatra izany. Ho toyan'ny zavatra efa nyresako ny mikasika n'ilay fanaovana n'ilay signature n'ilay avancementko ao amin'ny fonction publique ao izay misy olona tompony andraikitra mpanjakana izay manana tambajotra amin'io zavatra io mba tsy avitan'izay izay signature izay dia omeko eto ny prof rehetrarehetra dia ny didim-pitsarana avy any amin'ny conseil d'état izay nandidy ny directeur général ny fitsarana mba anao relevé de service rectifié izay ho hitantsika amin'ny sary moa izany zavatra izany dia ny relevé de service nataon'ilay chef personnel tamin'ny 11/01/2019 dia 10 tanteraka ary ny relevé de service 22/02/2019 nanaovan'ny directeur général rectification an'izany zavatra izany izay nisy didim-pitsarana nanaovan'izany avy amin'ny conseil d'état ary faharoa manarakaraka an'izay namoaka didy ihany koa name baiko ny secrétaire général amin'ny fitsarana anaovan'ny chef personnel an'io avancement io fa tsy nataony ary rehefa avy eo io dia nitoriko tany amin'ny conseil supérieur amin'ny fonction publique izay hitantsika amin'ny fahitalavitra koa io délibération io ministera raika amby roapolo syndicat roapolo tsangatana nandaniana anaovana an'io avancementko io ary ny zavatra teneniko farany mikasika n'ity atota taratasy ity dia tsy misy taratasy banga ao anatin'io atota taratasy io na ny anankiray ary fa ara-dalàna daholo ny taratasy ary ny ministry ny fitsarana izay efa nyresaka taminay mivantana hoe tsisy hidirako tsony io taratasinao io fa soniavany amin'ny fonction publique any io ary tsy afaka tsy alefanao aty izany tsony ohatr'izay koa ny directeur général amin'izotsika amin'teny izao tsy alefananao aty fa any io soniavina io atota taratasy io dia eto aho dia ny zavatra potsiriko eto mba tsisiny ny zavatra ohatran'izao dia fandotoana any amin'ny premier ministre sy ny filoham-pirenena satria ry zareo dia izay olona nytolona eto dia miresaka fa ny filoham-pirenena dia tsy nanilika an'izay rehetra nanampy azy noho izany miantso azy ireo miantso ny filoha sy ny premier ministre mba tanteraka ny fanasoniavana io atota taratasiko io fa raha sanatrika tantoa ka tsy misy ny fanasoniavana izany atota taratasy izany dia eo izay mahita ny zavatra rehetrarehetra izay efa fantatry ny mpiasa mpanjakana manerina nosy izy ho trangandavatra izao.